faly miarahabatsika rehetra indray tratran'izao pentecoste raiky amby roapolo sy roa arivo izao ary mirary ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny firotsahany fanamasina mba ho amintsika rehetra. Misaotra ny Tompo isika satria ny fahasoavany sy ny famindram-pony dia metombonandro fahavelomana ka tratra ity andro lehibe ity. Tokony hisaotra an'Andriamanitra isika satria ny andro pentecoste dia fahatsiarovana nandatsahan'Andriamanitra ny fanahiny masina tetỳ amin'izao tontolo izao, ary dia afaka anana anjara amin'izany isika rehetra izay mbola velonaina amin'izao andro izao. Ka andeha ataontsika ho fotoana sarobidy sy fotoana lehibe ity andro androany ity, na dia atao hoe mikatona aza ny fiangonana, tsy ataontsika sakana, tsy afahantsika matsapa ny famanginy fanamasina sy ny fandraisantsika ny herin'ny fanamasina izany. Ka manentana anao ary aho mba hanana hetaheta ao anatin'ny fonao ianao, aza atao hoe mikatona ny fiangonana dia tsy afaka handray ny fanamasina, fa zao naizanaiza misy anao dia azonao ataony mandray raha toka mangetaheta ianao. Koa ity ampiandohana ary dia faly manasa anao indray izay anaraka izao fandaharana izao. Milony zavatra rehetra ary dia hivavaka aloha isika, angataka ny fanatrehan'ny Tompo ary indrindrindrindra angataka ny fanatrehan'ny fanamasina mba hiaraka amintsika mandritra ny fotoana rehetra izay ho tanterahany. Dia hiaraka nondrika ny loha isika hivavaka isika, ka naizanaiza hoe ao misy anao dia ondreo ny lohanao fa afaka manatrika anao eo ny Tompo. Hiaraka hivavaka isika tompoko. Misaotra anao lehibe indrindra izay Jesosy eo noho ny amin'ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao. Mbola menao izao andro mahafinaritra izao dia ny andro ny pentecoste izay natsiarovana nandatsahanao ny fananao masina. Tsy mijanonao fahatsiarovana fotsiny izany fa afaka tena mitsapanay mihitsy, afaka mbola mandray ny fananao masina izay ary izao andro izao indrindra no andro tena atanterahany teny fikasanao manao hoe amin'ny andro farany no andatsahako ny fanahako amin'ny firehetra. Noho izany Tompo, izay rehetra manaraka izao fandaharana izao naizanaiza ary naiza na izy dia mangataka aminao aho mba homeo anjara avokoa ny tsirairay avy. Ataovy matsapa ny fikasihan'ny fananao masina, ataovy matsapa ny fanatrehan'ny fananao masina ho voninahitry ny anaranao irirany. Dia amin'ny anaranao nanaovanay izany vavaka izany, misaotra indrindra Jesosy. Alleluia, amen. Ndeha ary isika hidiran'ny Tompo ka aleo atombokontsika amin'izany hira mahafinaritra izany, ny fidirana mitondra ny lohateny hoe ianao alpha sy omega. Ho asandratsika ny Tompo satria izy ny fiandohana ary izy ihany koa ny fiafarana. Tany am-piandohana izy dia nandatsaka ny fanamasina ary amin'izao andro farany izao koa dia mbola afaka mandatsaka ny fanamasina izy. Mendrika ho teraina izy amin'izany satria tsy miova ny asany, tsy hoe ny olona taloha tamin'izany andro izany ihany no afaka nandray ny fanamasina, fa isika amin'izao andro izao ihany koa, andro farany izao ary izao indrindra lalay atanterahany teny manao hoe amin'ny andro farany no andatsahako ny fanahiko amin'ny firehetra. Tokony tena angetaheta mihitsy isika satria izao androntsika izao tena andro azahoantsika mandray ny famanginy fanamasina. Noho izany dia ndeha ho asandratsika amin'ny alalan'ilay hira fidirana mahafinaritra teo ny Tompo, ianao no alpha sy omega, dia manasa anao mba anandratra azy amin'ny fonao manontolo. See you, Omega.
Saintsaino ao anatin'izany rafiderana izany ny fitiavan'ny tompo atsika. Alleluia. Rehefa avy nanandratra azy ary sika dia indendra antsika angataka ny fanatrehan'ny fanamasina. Sitrakontsika ny anatrehan'ny fanamasina antsika ary tena tiantsika ihany koa mba andraisantsika ny fikasiany, atsapahantsika ny fikasiany. Ataontsika indray izao ny hira falo amin'ny 540 rifanay masonao sitrakay ny fahatongavanao. Mbola ataovy amin'ny fo mangetahitatrany izany hira fiderana izany, ataovy amin'ny fo feno faniriana ny andray ny famanginy fanamasina. Ni fahatongavanao
ataontsika farany a mihira fa 870 misy fanamasina. Hoy ny voalazany ity hira ty hoe misy fanamasina tsapa eto amin'izao toerana izao, fa ny endriky ny tsiraray dia manambara fa eto ny tompo. Atao vita eny amin'ny endrika eo mihitsy hoe matsapa ny fanatrehan'ny fanamasina ianao. Aoka ianao manana endrika falifaly, anana endrika miramirana satria ny vokatry ny fanamasina dia fifaliana. Ka ataovy tsapa eo amin'ny endrika eo mihitsy hoe manatrika anao any amin'ny toerana misy anao any ny fanamasina. Ho ataontsika ary izany hira izany. Nafahatsika ny hira fiderana. Raha nataonao tamin'ny fonao rehetra ireny hira fiderana ireny dia minofa hikasika anao ny fanamasina. Ary amin'izao fotoana izao tsika dia andreny ten'Andriamanitra indray mangataka ny tompo isika mba hanazava ny fotsika sy ny saintsika ny tompo amin'ny alalan'ny fandrenesana ny ten'Andriamanitra. Ary
ao anatin'ny fandrenesana ny ten'Andriamanitra dia mbola afaka handray ny fikasihan'ny fanamasina ianao, mbola afaka hatsapany fikasihan'ny fanamasina ianao. Noho izany dia homany tsara ny fonao dia manana fahavinonana tsara iaino amin'ny afatr'Andriamanitra. Iaraka hivavaka ary isika mialohan'ny hitondrana izany afatra izany. Tompo misaotra anao izay raha afaka niteranao tamin'ny raha fiterahany mino izay fa nanatrika anay tsy ny tany atokantrano rehetra tany ny fananao masina atao anatin'izany fiterahana izany. Koa ankehitriny izay raha ndreny teninao dia mbola tsy mitsahatra mangetaheta trano ny famanginao. Vangio izay fanamasinao, kasio izay, atreo izay aoka ny fanamasinao hirotsaka aminay amin'ny alalan'ny fandrenesana ny teninao. Meo anay ny fo mangetaheta sy maniry fatratra mba hokasianao ty maraina ity. Da io koa ny mpanomponao izay hitondrana afatrao. Meo azy Tompo ny fahasoavana avy aminao amin'ny anaranao Jesosy nanaovana izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Alleluia. Amen. Mialohan'ny hitondrana ny afatra dia misy anadaha hijoro vavolombelona amintsika ilaza ny asa mahagaga izay nataon'ny Tompo aty eo amin'ny fiainana. Dia manasa anao ary hiaino izany ampaharetana. Ena ry havana malala zay mandrehany ity fijoroana vavolombelona ity dia oka ngela tsofina tsara antsika. Miaraba antsika aloha tratran'ny Pentecosta ny mpino ndralasana bavy tsiray aby any manerana Madagasikara. Ka izany oatsika ho fiain'ny fanamasina tsy ny andro any ihany fa isan'andro dia tokony ho fenofeno ny fanamasina itsika. Ka noho izany ry havana malala ty fijoroana vavolombelona ity dia ambara amintsika tsiray aby any tokantrano na iza na olona iza na izy ianao dia ampafantatra anao fa tianao Jesosy, tiana afaka anao izy izay fatorana. Ireo karazana faratsiana maro na karazana faratsiana inona na inona ny fiainanao dia tianao Andriamanitra ho afaka amin'izany. Zao tenako zao ry havana dia voafatotra tao anatin'izany fampotsampy izany. Zay fianakaviana dia tsy mba nalala nanompan'Andriamanitra tamin'izany fotoana izany fa ny aina tao anatin'ny fampotsampy. Ka ianao izay mbola miaina ao anatin'izany fampotsampy izany ry havana, manasa anao amin'ny anaran'i Jesosy, raisy Jesosy fa Jesosy afaka manafaka anao amin'izany fampotsampy izany. Zao tenako mijoro vavolombelona aminao zao dia nafahany Jesosy tamin'izany ry havana. Taranaka mpanompo samy tokoa ny terana nisy hafa nafahany Jesosy tamin'izany ry havana. Ary faly malaza anao fa elaela ny fampoky elaela narahako an'Andriamanitra fa misy fiadanana amin'Andriamanitra ary misy ny fifaliana ao amin'Andriamanitra. Ka ianao raha mbola miaina amin'izany fampotsampy izany, rahoka Jesosy no raisinao fa elanao izany fampotsampy izany, satria reny dia fitaka sy lainga ihany ny fiainan'izy ireny. Fampotsampy izany dia tsy mba miaina amin'ny tsy manana fiadanana, rovidrovitra akanjo noho ny fiainany, satria alahenin'olona no mitambesatra amin'izy ireny. Fa ilay Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany kosa dia manome fiadanana ho anao. Ka noho izany ry havana zay mandre an'izany fijoroana vavolombelona izany miala ry havana amin'ny fampotsampy fa oka Jesosy no raisinao amin'izao mpivelomanao zao. Fa ny olona mpanompo sampy kosa dia misy fahaverezana miandrin'izy ireny satria tsy avy amin'Andriamanitra tokoa izy ireny fa Andriamanitra ihany ry havana afaka mahavoja, afaka manafaka anao amin'izany rehetrarehetra izany. Ka ry havana zay mandre an'izao fijoroana vavolombelona zao ao amin'i Jesosy misy ny fiadanana fa tsy any amin'ny fampotsampy ny fiadanana fa ao amin'i Jesosy. Jesosy dia manana fiainana be da be omenanao fa manolora tena ho an'Andriamanitra tahaka ny tenako izay nanolotra ny fiainako ho an'Andriamanitra ary tsy nanao an'izany intsony fa Jesosy. Baiboly miteny manao raha misy olona amin'ny Kristy dia olom-baovao dia fa lasa ny zavatra taloha vaovao ireo ny tenin'Andriamanitra.
ka olom-baovao mijoro etan-tsehanao amin'izao fotoana izao a, fa raha tia olom-baovao ihany koa ianao a dia raisy Jesosy a tahaka an'izay nanafahany Jesosy anahy ny anafahany anao koa amin'izao fotoana izao. Ka ny afatra ho any koa ny ralasany abavy a any amin'ny rehetrarehetra any a dia oka amin'izao andro Pentekosta izao a na dia misy ny fiangonana dia oka atsika hivavaka ny olo-tena na iza ivavahanao a dia anaisana ny fanahy masina izany a fa aza variana amin'izao fiainana izao a satria Jesosy a ho avy. Ka raha ohatsy ianao tsy miambina dia ho avy Jesosy dia tsy voaray ianao amin'izay fotoana izay a satria ianao tsy miambina. Ka noho izany ry havana ny rahalasana bavy tsiray aby a ny rahalahy aoka ny tena ho an'Andriamanitra, aoka ho fen'ny fanahy masina eo amin'ny fiainana isan'andro isan'ora amin'ny fanoloran-tena ivavaka hitady an'Andriamanitra mandrakariva. Ka faraparanako ny fijoroana vavolombelona fa ho avy eto ny mpanompon'Andriamanitra mitondra hafatra ho antsika tsiray aby. Ka noho izany a aoka angetaeta ny fanahy masina hatrany an-tranontsika isan'ora isan'andro. Zao Pentekosta zao lasa fa aoka ho fen'ny fanahy masina hatrantsika angataka amin'ny Tompo satria izay mangataka hoy ny Baiboly no omeny. Ka noho izay ny fijoroana vavolombelona ary fampielezana le samy tratrany Pentekosta manaraka indray tsika raha mbola tsy miverina Jesosy eny amin'ireo lanitra. Ia, dia am-pifaliana indray no iara-bako anao a minaran'i Jesosy a. Aleo pikarantsika ambonimbony kely ny volume aoriana ny volume mba ahafahantsika mahazo aina tsara ny fitondrana ny fampaherezana. Ia, ho tsara zay. Ny voalohany tiny dia faly miarabantsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy omeny tompo indray a ity androandroany ity a, zay andro mahafinaritra zay nandatsahan'Andriamanitra ny fanahy masina. Rariny loatra raha hifaly isika, rariny raha hideran'ny tompo a, satria andro lehibe, fety lehibe ho an'ny kristianina zany a, andro Pentekosta izany, fety lehibe. Jentilisa aza ny olona tsy mivavaka raha manao fety zavatra tsisy dikany dia fa fanaovana fety. Maika moa fa ny amin'ny kristianina dia rariny loatra raha mba hatsiaro isika ny amin'ny fetin'ny kristianina zany ny andro Pentekosta. Misaotra an'Andriamanitra tsika amin'izany rehetrarehetra zany, mbola nomen'Andriamanitra tombonandro, tombontsoa afaka mifampahery. Zay no ela fa dia hifampahery aritsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao a. Ny fampaherezana zay nomenantsika androany dia hoe ny fanahy masina dia fanomezana avy amin'Andriamanitra, zany hoe cadeau. Zany cadeau zany dia sady mampianatra kely ianao ihany hoe rehefa manome zavatra olona dia zavatra tsara no omena, cadeau, zavatsoa, fa tsy hoe zavatra efa tsy ilaina, zavatra efa tokony ho ariana ny ndavabako no omena olona, tsy mety. Cadeau, zavatsoa zany. Misy ary ny atao hoe papier cadeau, zany hoe tena fiosina, tena valeureux mihitsy le izy, zany hoe misy sandany mihitsy le izy, zavatsoa. Ka ny fanahy masina zany a dia zavatsoa, fanomezana izy io.
Zao mijerevantsika ny asan'ny apôstôly toko faharoa andiny fa 7:30 zao ny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Ya, lafiny teknika moa misy voadona kely, takana kely ny objectif dia tenenina kely izy azafady atapaka kely izy. Ny asan'ny apôstôly toko faharoa andiny fa 7:30 amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha nandre izany ny olona dia voatsindrona tampony ka nanao tamin'ny Petera sy ny apôstôly namany hoe, ry lehilahy sy rahalahy, inona no ataonay? Ary hoy Petera taminy, mibebà, ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba azo famelana ny helokareo, ary ianareo handray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Ny fanahy masina dia fanomezana avy amin'Andriamanitra. Zany hoe midina avy any ambony mihitsy le izy. Ny fanomezana rehetra raha vao resaka ara-panahy dia midina avy any ambony, zany hoe avy amin'Andriamanitra le izy zany midina. Dao ny vakintsika ny Jakoba toko 2:7 hoe, ny fanomezan'ny soa rehetra sy ny fanomezana tanteraka rehetra dia avy any ambony, ka midina avy amin'ny ray ny fanazavana izay tsy misy fiovaovana na aliky ny fiodinana. Maro le teny hoe ny fanomezan'ny soa rehetra dia sy ny fanomezana tanteraka rehetra dia avy any ambony. Mazava be zany fa avy amin'Andriamanitra zany le fanomezana ny fanahy masina. Io fanahy masina io taloha nomen'Andriamanitra amin'ny olona izay maminany. Rehefa maminany ny olona anankiray dia apetraka Andriamanitra ho aminy fanahiny dia maminany izy ohatra mandritry ny herintaona. Dia rehefa tapitra amin'ny faminany iny, tapitra amin'ny fanambarany iny faminaniana iny, dia esoron'Andriamanitra ho aminy indray le fanahy dia mivadika olona tsotra indray izy. Fa tsy mba tahaka izany ny zavatra nataon'i Jesosy ho antsika, nomeny ny fanahy masina tahaka ny fofinaina. Zany hoe tsy misaraka amintsika fa miara-mandeha amintsika, miara-dalana amintsika, tahaka ny oxygène. Tsy hoe tahaka ny moa zany fa tena oxygène mihitsy le fofinaina. Izay mihitsy le izy raha tsy ampy fofinaina ny olona nasepitsepitra dia mena oxygène izy, petahana oxygène. Dia dao ny jerevantsika ny teny Jesosy ao amin'ny Jaona toko 2:2-20, ary rehefa nilaza izany izy dia nanisy fofinaina tamin'ireo mpianatra 20 mianadaza, ka hoy izy taminy, raiso ny fanahy masina. Fofinaina izy io zay nomeny Jesosy hiaraka amintsika, mandra-pahatapitry ny fivahiniantsika ety ambonin'ny tany. Amin'ny mahafofinaina azy ary inona ary ny asany? Ny asan'ny fanahy masina dia manome hery ho antsika. Matoy izy io fanomezana nomen'Andriamanitra, nomeny ny fanahy masina mba hahatonga antsika ahazo hery. Rehefa tsy ampy hery ny olona anankiray dia malemy, karakaina, tsy mahavita zavatra. Andao ny jerevantsika ny asan'ny apôstôly toko 1:9 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny fanahy masina aminareo, ary vavolombeloko any Jerosalema sy eran'ny Jody sy Samaria ary hatramin'ny farany tany. Hery, puissance. Amin'ny teny hébreu le izy dia hoe dynamis. Zany dynamis zany dia avy amin'ny teny hoe dynamo, miodina zany. Misy herinaratra mampiodina ny dynamo io, fa raha tsy zany dia tsy miodina, misy énergie. Reny kilalao-tsaza reny zao dia misy dynamo kely, misy pile ao ampiasaina na batery. Dia iny le hery manosika iny ny atao hoe fanahy masina. Tsika zany raha ohatra ka hoe te voatahiry amin'ny fahasoavana dia tsy maintsy mahazo an'io hery io, raha tsy zany dia miverinao mpanota indray. Ny herin'Andriamanitra dia ahafahana mandray fahagagana, azona mandray valim-bavaka, azona mandray fanasitranana, azona ihany koa
mahavita zavatra tsy takatra ny saina. Zay le hoe dynamisme, mampiodina. Raha tsy misy an'io hery ny fiainantsika zany, raha soratsoritana le izy azavaina dia tsy miodina mihitsy, tsy mandeha mihitsy raha tsy ao ny herin'ny fanamasina. Ka zay ny itoriana amintsika mazava-dehibe ny zavatsoa avy amin'Andriamanitra io, fanomezana io a dia hery izy io. Baiboly dia milaza manao hoe fanomeny herin'Andriamanitra ao antsika ny zavatra rehetra momba ny fiainana sy ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Fanomezana avy amin'Andriamanitra izy io. Androany a voka tsy ho fahatsiarovana ho anao fotsiny ty andro Pentecoste ity fa zao a raisy le fanomezana tsara indrindra avy amin'Andriamanitra. Io Andriamanitra io dia tsy mizaha tavan'olona ry havana. Nizaniza mangataka, mahafapo ny fanahy mangetaheta Andriamanitra. Jentilisa tamin'ny andron'ny Cornelio, jentilisa miaramila. Zany hoe hafa firenena zany ny atao hoe jentilisa, tsy Israelita fa hafa firenena. Nefa tsy mizaha tavan'olona Andriamanitra fa rehefa tena mibebaka reo a dia niara-nandray ny fanahy masina niaraka tamin'ny Cornelio. Fakitsika ny ten'Andriamanitra amin'ny asan'ny apôstôly toko 10 andininy asan'ny apôstôly toko 1:10 andininy 9:20. Tena tsiaro ny tenin'ny tompo aho izay nolazainy hoe Jaona nanao batisa tamin'ny rano tokoa, fa ianareo kosa dia atao batisa amin'ny fanahy masina. Koa raha mba nomen'Andriamanitra aza ny fanomezana tahaka antsika, fony isika vonino an' Jesosy Kristy tompo, dia iza moa no asakana an'Andriamanitra? Maria le teny hoe koa raha mba nomen'Andriamanitra azy ny fanomezana. Iza le aza lazaina eto? Cornelio kapiteny italiana, kapiteny italiana fa tsy israelita nefa nahazo ny fanahy masina. Zay ny lazaiko aminao hoe tsy mizaha tavan'Andriamanitra. Ko androany ary a manana hetaheta raha efa afakytsika, afaka omen'Andriamanitra anao sy ny ankohonanao ihany koa zany fanahy masina zany. Tao hoe ho fampahirezako anao vakitsika ny fotoana nandraisan'ny Cornelio ny fanahy masina, fa izy sy ny ankohonany no omen'Andriamanitra ny fanahy masina. Ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 10 dia andininy 4:20. Raha mbola nilaza izany teny zany Petera dia nilatsaka tamin'izay rehetra nandre ny teny ny fanahy masina, ary talanjona ny mino isan'izay voafora niaraka tamin'ny Petera sasany, satria nilatsaka tamin'ny jentilisa koa ny fanomezana teny fanahy masina. Ary nandre azy ireo ny teny tamin'ny fiteny tsy fantatra sy nankalaza an'Andriamanitra izy, dia namaly Petera ka nanao hoe moa misy olona mahazo mandrara ny rano tsy hanaovana batisa ireo izay efa nandray ny fanahy masina tahaka antsika koa, dia nasainy natao batisa tamin'ny anaran'ny tompo ireo, ary nangatahin'ireo mba hitoetra ho amin'ny andro vitsy izy. Ny ankohonan'ny Cornelio dia vena ny fanahy masina. Zava-dehibe zany zany hoe ankohonana vena ny fanahy masina zany. Mahafinaritra ny fiarahamonina, mahafinaritra ny rivotra mitsoka ao amin'izany tokantrano zany. Zava-dehibe zany riavana hoe vena ny fanahy masina, ny ankohonana mandray ny fanahy masina. Ny fanahy masina milohan'ny amaranako hoe iza moa ny afaka mandray ny fanahy masina. Tsy ny olona rehetra, fa na dia hoe tsy mizaha tavan'olona azy Andriamanitra, tsy ny olona rehetra, fa ho an'ireto olona izay matanteraka an'ireto fepetra reto ihany. Ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 10 andininy 2:30. Asan'ny apôstôly toko 10 andininy 2:30, zao no voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary vavolombelona izany zavatra izany izahay sy ny fanahy masina koa, izay nomen'Andriamanitra ny mankatoa azy. Ny fanahy masina zany dia omen'Andriamanitra ho an'izay mankatoa azy. Misy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra ao, misy fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra ao. Raha olona miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao dia omen'Andriamanitra anao zany. Raha ny vadiny ratsy rehetra ianao dia omen'Andriamanitra anao zany. Jereo ny Cornelio ny zavatra nataony tato nahatonga azy nomen'Andriamanitra ny fanahy masina dia hoe amin'ny asan'ny apôstôly toko 10:2, mpivavaka tsara sady natahotra an'Andriamanitra izy mba miankonany rehetra ka nanao fiantrana be tamin'ny olona. Jereo ny
mivavaka tsara matahotra an'Andriamanitra, mifadiny ratsy zany. Olona tia an'Andriamanitra zany. Raha tia an'Andriamanitra ianao dia fantatra Andriamanitra ianao. Raha misy tia an'Andriamanitra dia izy no fantany ny soratra masina. Ka raha ianao zany raha ohatra ka hoe mankatoa an'Andriamanitra, miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra, mifadiny ratsy, dia omen'Andriamanitra anao ny fanahy. Tsy mizahatavan'olona hoe atao aminao teo Andriamanitra, fa niza mankatoa. Ary amin'ny asan'ny apôstôly nivakitsika teo, asan'ny apôstôly 2:7-7, dia izay mibebaka. Asan'ny apôstôly 2:7-7, ary Petera tamin'ny mibeba, ary eo ka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba ahazo famelana ny helokareo, ary ianareo handray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Handray ny fanomezana dia ny fanahy masina. Omen'Andriamanitra ho an'izay mibebaka izy io, izay mibebaka ary izay miova fo, izay miova fo ihany koa. Volaza ao amin'ny asan'ny apôstôly 7:20 dia ny andininy fa 7 azafady. Asan'ny apôstôly 7 dia ny andininy fa 7:20. Koa mibeba ianareo ary miova aminona ny fahotanareo, ary mba ho avy izay andro famelombelomana avy amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Mibeba ary miova, zay le hafatra. Mibeba ary miova. Izay rehetra miova miala amin'ny fahazaran-dratsy, manatona an'Andriamanitra, mino ny ran'i Jesosy, manketaheta no vonjena, dia arotsaky Jesosy ao aminy fanahy masina. Jesosy ny mpanao batisa amin'ny fanahy masina, avy amin'ny décision avy amin'ny Jesosy mihitsy zany mandefa n'io fanahy masina io amin'ny olona anankiray, mba nino araka ilay nitoriana tamintsika teo hoe mba azo hery izy, ahafahany manohitra ny fahotana, ahafahany miaina ao amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Ao ka tsy ho fahatsiarovana ho anao fotsiny ihany na hoe efa zatra hoe aleo atao matsirotsiro ny laoka rehefa Pentecoste fa mba mahakamo le hoe aiza ve dia anana be rony sy voatavy mavomavo foana ny laoka, fa andao mba asiana le mitsetsatsetsy mba manimanitra. Tsara tokoa raha ohatra ka hoe mba mahatsiaro hoe mba andro miafaka eo andro ary mba atao tsaratsara ny laoka, fa zao azadinao le fanomezana zay nomen'Andriamanitra. Aoka tsy ho diso le fanomezana zay nomen'Andriamanitra ianao. Tsy voatery ny ampiangonana ny andraisana ny fanahy masina, fa na mivavaka ao an-tranonao ao azy ianao rehefa tapa-kevitra ny hiova fo, hibebaka amin'ny fahotanao lasa rehetra, anenina ny amin'izany heriverina amin'Andriamanitra, handray an'i Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny tenanao manokana, dia omen'Andriamanitra anao ny fanahy masina. Zay ary ny fampelezana nomenantsika tamin'ity androkany ity, fa dia vavakitsika mba tsy ho diso an'izany fanomezana lehibe zany ianao, vavakitsika mba hamidra fo aminao sy ny ankonanao ihany keo ny Andriamanitra, ary omen'Andriamanitra anao sy ny ankonanao ihany keo zany fanahy masina zany. Ary fanahy masina ny taridalana antsika hatrany zay taria amin'ny fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Tsy ho diso lalana mihitsy ny olona rehefa taria amin'ny fanahy masin'Andriamanitra. Tsy ho diso lalana na oviana. Zay ny mazava-dehibe an'io fanahy masina, mampatsiaro anao ihany koa izy io rehefa tsy mety ny ataonao. Ary zay mahatonga ny hoe angatao ny fanahy masina mba hatonga anao ho ara-dalàna sy mahitsy ao amin'ny fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra. Ary ny farany rehefa ho avy any amin'ny raolanitra Jesosy dia io fanahy masina io no enerzia na hery lehibe hibatatsika hiakatra ho any an-danitra. Fa zay tsy manana ny herin'ny fanahy masina io dia tavela. Zay ny mazava-dehibe nikatsahana ny fanahy masina io. Zay tsy manana ny fanahy masin'Andriamanitra dia tsy azy izy hoe ny tenin'Andriamanitra, tavela raha ho avy eny amin'ny raolanitra Jesosy. Ary hivavakitsika mba ho ao aminao ne izany fanahy masin'Andriamanitra izany. Tompo misaotra betsaka anao indray zay raha mbola nomenao indray ty fotoana androany ity, azonay fampivavaka mifampahery Tompo fa fetiny fanahy masina androany, ary ambino tsirairay avy mba hatsapan'izany hery lehibe izany, hatsapan'izany fiovana zany, hatsapan'izany fifaliana vokatry ny fanahy masina, fiadanam-po, fitsarana, hatsapa fahasambarana, fahatsarana eo amin'ny fiainana, fahononam-po, zany rehetrarehetra zany dia vokarin'io fanahy masina io. Tompo ankehitriny dia tsy mizahatavan'olona ianao fa na iza ny mangataka aminao dia
omenao zany araka no voalazany teninao hoe ianareo ray na de ratsy aza mahalala ny mezavatsony zanak'areo tsy mainky any vanondrainareo zay any an-danitra zay anome ny fanahy masina ho anareo. Tompo afaka omenao tsirairay avy tokoa zany ho an'izay mangetaeta, mahafa-po ny fanahy mangetaeta ianao, tsy misy fetra ny fanomezan'Andriamanitra ny fanahy ho an'izay rehetra mangetaeta. Andriamanitra ho an'izay rehetra mino arotsai ny fananao masina, voninahitry ny anaranao, sotra indrindra Jesosy, ny anaran'i Jesosy nanaovana izany vavaka izany. Zay rehetra efa mitoetra tsara ho valan'ny famonjenao dia tehirizina ny fanahy masinao mba ho amin'izy ireo mandrakariva, ary zay rehetra mbola tsy mahalala izany kosa dia ianao ampafantatra azy hanokatra ny masom-panahiny mba handraisa ny fanahy masin'Andriamanitra. Fa very zay rehetra tsy manana ny fanahy masin'Andriamanitra tavela eto ambonin'ny tany eto mba miaraka amin'ny fahoriana lehibe sy ny biby sy ny mpamina ny samboka eto, zay rehetra tsy manana ny fanahinao. Fa ny fanerinay dia niara-manjaka aminao Jesosy, noho izany dia omeo anay mandrakariva zany fanahinao zany. Sotra Jesosy, ny anaranao nanaovana zany vavaka izany. Amen. Eny ary dia izay indray ny fampirezana sy ny fotoanantsika tianotia isaorantsika ny tompo nanome antsika izay fotoana izay mino fa mbola mangetaeta ianao dia raha riva ihany keo mbola misy afatra omena antsika tsirairay avy eto amin'ny toerana ity dia manao veloma antsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Manao fa fety sambatra daholo tompoko rehefa vita ny fivoriana, vita ny fandrenesana ny tenin'Andriamanitra, tsy maimaina ianao fa nanaraka tsara ny fandaharana, ny hira miaraka tamin'ny hira fiderana mahafinaritra teo dia ankehitriny kosa dia hiditra amin'ny sakafo ny nofo mino fa velombelona misy na miara-panana miara-nofo ary tena hoe mianoka tanteraka ao amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Dia manao veloma antsika tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy. Veloma tolotolokolo.